Anatin'ny fetim-pirenena toy izao ihany koa moa dia misy ny lanonana podium izay tanterahina entina nomezana fifaliana ny vahoaka malagasy. Mpanakanto maro ary no nafana ny lanonana nandritra ny podium izay notanterahina ny tolakandro teo tetsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Andeha arahantsika antsary ny ambiance teny antoerana. Mbola misy manao, lazay mbola ty manao zava tsika mamady.